Ary za tato ho ato klera tsy ary nahita anao namakimaky baiboly io mihitsy iny an! Mba azonao onogna man fa toronao mamaky teny amin'io dimanche io? Humm! Zany marigny moa zigny? Eh izy koa tsy nitotoinina za ravady hadignako raha tô eh! Ary andraso malôha vitaiko malôha fafa tokotany anahy tô hum! Avake zah mahandro, lagny nahandro anahy voatotra agny za ve mamaky azy fô zah avake. Ary aza ataonao somonga Sao dia enao afa-baraka eo ohatran'ny vay avy tamin'ny dimanche lasa igny. Ohatran'ny hoe te mamaky teny nefa tsy mba azonao onogna geste anazy andavanandro kara izy no tegna mahay raha. Eh izy igny ndraiky tegna olo nianatra izy igny Galbert eh, ary olo mahay koa, fa mety ambory izy koa fa tonga tarô, tsy zatra miatrika olo maro. Hum io fandinihiko anazy io tsy mangitakitaka zany fa mety devoly ndra ny sarogna taminazy io zay mahatonga anazy magnano karaha an'io hitanao manko fa tsy tery lalagna ny devoly. Eh tsôtsiko edy koa ny zah nanambady anah Galbert eh, mbô olo matahotro Andriamanitra, mbô olo mivavaka tsara koa. Zah zeo io tegna olo reharehan'ny fianakaviagna satria nahazo olo matotro, olo misy fagnahy fe. Ka raha tsy mivavaka anie klera tsy mba managna toetra ohatran'ny atako zao io e. Eh zany baka matoa zah nagneky nalaina vady afa zah nahita famatorogna anao edy. O zao Claire, fa i rahavavinao igny moa zany tsy mivavaka mihitsy? Eh efa nitahomiko mivavaka izy igny Galbert fa reraka fô zah managno azy moa izy zalah tsy mandeha eh. Andriamanitro, fa izao, Anao tato ato tsy nahita izy igny, tsy mba mandeha moasy eky izy igny? Eh, izany ndreky hono tsy heo eh! Fa izaho mahita velon-tegnan'azy igny, mandeha tsara! Tsy izany mako fa izy tsy mety manambady ty mako tegna mahalasa saigna anay. Vaiavy tsara be karan'igny? Eh, zaho koa nigaga amy zandriko igny eh! Tovovavy be ohatry tany igny zalah Tsy manambady eh fô mantotry be ke izy amin'ny en forme tsara tsara eh fogna izy eh. Ah avelao agny resaka zegny fa atsika miezaka fô tsika mitondra ambavaka anazy mba hahita ny anjara masoandrony izy. Ahono tokoa oa? Ary ino marina moa tena asanazy igny? Mamy zany ndreky tegna tsy haiko eh. Fa izy isaka harivariva hitako agnaty bar fô tsy haiko hoe ino raha diany am bar. Amboako anao ry satana. Tsy koetra. Hum za ndreky matoky tsy koetra zany eh. Fa raha hitako fogna izy magnatritratry raha hohanin'olo aky. Aah! Miasa am bar zany. Dikan'izany serveuse zany asany am bar ao. Ia, mety zany donc eh. Raharaha baka zay tô Galbert ah. Tsy nahita fianaragna, tsy loso lavitry satria ray aman-dreninay tô mijaly, tsy nahavita nagnandefa lavitry zay amin'ny fianaragna zany, ke samy magnano ze mahavelogno haigny anazy feky. Izay ary ka klera fa ambelako anao maloha fa za ndeha hiasa vetivety, agny matsagna agny koa tsika mikorokoragna sady mba mamakimaky soratra masina. Ana io koa ne mahasa anao i Galbert fa tsy hizanjazanao e! Ana ze mandeha i zaza i mbola mandry Ana mipody ave matsagna mandry koa zaza e! Teteky zy tsy hay babany eky e! Ke atao manakory ma kle ra tavandrainao zany za tsy hiasa? Inn raha ho antsika koa za tsy hiasa? Zaho mody hariva tsy mila mpandrina aho zaza io. Humm ana Rose koa haligny loatra za tsy matagna torimason'io e! Mbo hitanao zaza mpitory boe. Ehe ary zaza magnano karan'io mako tsy de misy raha hainy loatra satria mbola tsisy fagnahy. Torimaso fô raha agnatin'ny saigninazy mihinagna de zay. Eh, ary andao amizay nenah fa tsy ona tara eh, andro ndre efa fito sasany marandraigny. Moi, misy raha adigno hely azafady, adignoko le mivavaka alohan'ny hiboaka tragno manko antsika tsy maintsy mivavaka, hiditra an-tragno koa tsy maintsy mivavaka. Ah, ary hivavaka ho ary antsika. Ody, ody zoky e! Oa, mandroso zandry e! Eh, na sao dia mbo misy hanigny hely moa tegna tia hihinagna e! Oala, ana toa mora avy taiza? Ana mora tsisy hanigny an-tragno, karaha mena ny maso, bongobongo, raha nanankory e! Eh eh atakory e, raharaha boka velon-tegna to. Mbola dia naharetry no moal haligny igny e, njah boka miasa am bar. De nao de avy tagny tsisy raha hohanigny de njojo he aminah oa tsô misy. Kay marandregny zay re vorava? Tsô lafa misy raha hafa raha tanà toy agny zandre e. Aza mangala-baraka am fianakaviagna a! Mô tsary nisy tam fehitretrika raha tanà. Za zoky tsy magnano le raha eritreretinà zany e, maro loatra client-nay zany amindregny igny, tonga zay aravagna marandregny. Arrêt moragna be ô! Eh izy efa loso niasa agny eh! Ary anah malôha zandry mandindigny hely mô mbal tsy masaka sabeda toy ato eh! Ah! Tsy magnino basy zany zoky eh! Sady ho androandry hely zahy malôha mandrapaha masahan'ny sabeda zany. Midorigny mintsy zay hitanao i. Ho za ndraiky ka ty ô! Magnino moa na oui ingahy kô mbô mivavaka mbô ankinigny amin'Andriamanitra fiaignana sarotrobo eo i. Ary anah kô mivavaka, zah matoky, mahita asa tsaratsara anio anah ary mbô mahazo vadiagna indesina ambavaka ze raha atanah. Eh marigny zany zoky fa atakôry ka raha tsy de misy fotoagnany zany loatra ndriky zahy. Ary zay ao am baraka kony zoky tsy avonikena e, tsisy ndraiky fotoagna tsy iasagna zany, miasa fô isaka hariva. Ke andeha hivavaka dimanche marandraigny? Humm, maka raha hidorigny fô kagny e, le mandry fogna e. Ary magnino moa anah izy koa mizaha asa hafa mbô tsy le mandreraka be magnani. Ah fa nitady kony zah zoky fa tsy nahita e, ambilafiko zah hiasa am baraka ao e. Aka ko mandigny ny anjara. Ary resaka vadiagna vilagninà zany, zany tsy rombohagna aby. Ary maro zare manjengijengy zaha am bar ka client nay aby reo fa zaha kara mbola tsy tegna resy lahatra am vadiagna zany aloha eh. Eh dognako baka anà zandriky tsô hanjary koetra a. Eh eh boka ndreky zoky fagnahy fô minday i. Ia, ary anà izy kô hoandry, mandria mariny zanako ake fogna eh, ake mety hendriagna. Voilà. Ary izy tô moa raha mbola mandry fogna. Eh mbala tsy lera finjonany baka izeo i niany koa monjy aveko fa tsisy tambagna vita eran'ny maso fô. Humm zany mahatonga anah mandoko sady manasa io. Ia, rombogny aby tambagna jiaby izy mbô mandry hely. Anah ndraiky zandriky tokony mivavaka anao amy dimasy io eh, satria mbô toroy anah baka mamaky teny amizio eh, mbô tiako hita anah zah. Humm eh, na lamba andisikinika ndy hivavaka zany kony tsisy eh. Sorisoritra madiniky ndriky mini zipo re andesigny akagny. Izy ko amizany edy problème anao ana amezako robe robe ato maro hitanao za ze mamakimaky beboly afa mianatra vakiteny atako amy dimasy. Eh sambatra nazo ke tafiditry mafy ny fivavahagny za hitanà tegna mbô magniry mety anà mivavaky fa atakory e fagnahianà hoana mbola tsy tafiditry agny ah za ko ndriky tsy mivavaka fa Za tsy mandeha am moasy ary tsy magnano raha tsy manjary quoi. Eh eh izy koa zany ndreky afa tiako edy anao anao tsy mandeha am moasy zany. Zay ambelako malôha anao eh za andy za sabeda ka tô mbô fa pare. Aoa Tegna tafiditry laligny ko zoky igny am fivavahagna e. Marigny ny hinazy e, vadiny raha olo mivavaka be magnano igny, eh tsy agnadiagna zare. Ary za mety olo manjignijigny zaha be am bar regny, karaha mitoaka anjare fô. Eky regny tsy tia zah aby. Ehe dakôry e, Zagnahary mandahatra raha jiaby. Matoa tegna mbola tsy mahazo ny anjara e, mbola tsy regny ny anjarako donc. Ah grave firenena rentsika tarivo igny Galbert a. Za tako ny tegna tsy tsy nieritreritra hely première voix regny hahatakatra hira igny e. Za koa ne rahalahy tena niafatra mihitsy za tamin'ny hira iny, mahay mampianatra hira mihitsy le chef de chœur iny a. Fa zao e, asa hiboka fa milalagna hody, ana mo mbo hibalabala sa fa matigna antragno? Za avy nirava niasa anie zandry lasa nandeha nianatra hira ta l'eglise iny e, de aleo za mody amizay satria mbola hamonjy vady aman-janako any an-trano any. Ah Galbert, mbô mety zegny ihany, vadinah zegny koa nefa midoko antragno aka fogna e, io tsy miala aka, nagnino moa tsika zegny koa anah mbô magnaraka zah mandeha migiaka am bar rô. Hay, aza mbô mampiditra fakam-panahy ry rahalahy. Tsy mba tadidinao mihitsy ve? Avy aiza tsika zao? Antsika anie mbola vao avy nianatra hira tao am-piangonana, dia efa hivadika sahady ve ianao ry rahalahy? Mba matahora an' Andriamanitra ry rahalahy. Ah justement. Raha nagnakory zalah? Ah, masonà kamo ny tabangy Galbert. Ino nefa mo première vao amintsika akao e? Oriasy, azafady edy. Raha misy ino ô? Oa! Nanjary natanagna anjaigny. Atsika amin'ny olo chorale araiky. Eh andry baka fahaligna zay efa meko hody. Aha, tsy zegny ndraiky mo bassiste antsika akapoka mitady anà Galbert zegny. Izy io izy mirikitry zah io. Ô ry rahalahy e! Fa maninona ialahy ilay izy dia tena mavandy eo anatrehan'i Andriamanitra? Ah, zao izy ry mademoiselle, za tsy mitady anao izany fa ndana anao mandeha mody fa efa alina ny andro. Halako edy olo mankalefa kolo be magnano iarisa e! Ah, atsika giagiaka am bar akeo e! Ze laninareo vidiko aminare ary ze raha lanintsika ake zah magnefa azy. Ary matokisa anah Galbert anah tsy miala vôla zegny, anah tsy mila môdy niany. Ok ary, noho ny hoe atsika miara miasa ny andehanako, fa za kosa aloha miala tsiny aminareo fa za tsy hisotro alcool reo vao tonga any fa boisson mamy ihany no hoaniko. Anah tô Galbert mbô sarim-bavy, anah lalahy be ke tsy migiaka toaka ke higiaka boisson. Zao izy mademoiselle, naka zo raiky amin'io laniko, fa noho ny hino, Andriamanitra no atahorantsika. Bon, ambelako hely mbôla ho anareo eh, fitakiako koragnanare, za io mbola andeha hangala vola antragno akao agny. Tonga de volagno aminazy Galbert eh, tsory ny marigny, ino eh le vaiavy tegna tianao am leglizy akao eh? Mba taiza koa lesy za ry rahalahy no niteny an'izany a! Hoa, misy izany koa moa izy? Anao io moa tsy manambady Galbert a! Zany ma izy io. Zay tegna manambady ndraiky zay io fa le zalahy igny manko mahavandivandy manko ngiahy igny. Humm fahitako anahy tegna mahay olo matarotro vaiavy. Tompo o, aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy. Fa izy kosa maloha tsy ratsy anie ty vehivavy ty zany e. Bon, azo raha atao e, antsika fa izy. Programme antsika e, amin'ny folo haligny antsika mibarake. Amin'izay volanakahy mba fa misasaka. Fa io tsy lanintsika andro aligny niany e. Mba oetrino loatra moa vola ndeha prevenao zahay io. Aa le vola akato ndreky ne enigny hetsy izy nindesiko akato. Business tampiasagna i Galbert a. Raha izany izy Aris, sa leo asoviko vady aman-janako? Reo vao tratran'ny aligna manko za de lasa miady koa zay fivadiany. Ma, vadinà zany rô ialao agny e, zany niany koa mamomamo, tafitologno anà, manjary miady koa zahay niany. Ary efa mamarary izany ragnao. Ary ianao anie rahalahy tena mampiditra za maizina mihitsy ianao zany e, indesinao any am bar zaho bakeo mbola amezanao vaiavy koa. Galbert a! Aiza moa tokony hitoriagna filazantsara? Amin'olo mino Zagnahary sa amin'olo mbola tsy mino Azy igny? Mazava ho azy zany ry rahalahy Amin'olo mbola tsy mihino azy. Mazava ho azy zegny, agny tsika magnano azy igny. Fa za asa ka volaniko aminare mô tegna higiaka toaka za niany. Andriamanitro ino eky ara ny excuse-ko izy koa tonga antragno agny satria efa haiko fa tsy maintsy ho tezitra zao vadiko raha vao mahita za membo fofona alcool rehefa tonga agny. Oh Galbert a! Anah karaha miasa loha, tegna sarimbavy mintsy ingahy tô, anah koa matahotra sao de tsy matôkagna fô terinay na mody. Azao moa zagny e? Ah, zafo. Ah, andraso malôha za hanokatra tragno oa. Hum, midira. Hum, membo toakana zany Galbert a! Mbô zahavo edy lera io, am firy amizeo i? Ana akory izy ry tiniako zany e, am firy lera o za, zahavo izy am rimba i, zahavo. Efa hitako akia chérie a, am 12 aligny zao. Ao, am 12 aligny, ana amin'io hôlo ravagna am dimy harivariva, am 12 aligny ana midriky an-tragno, amin'io agny mbala membo toaka koa. Taiza ana, ambarazaha tany nisy anà. Ah tsy izany akia chérie a, ambarako anao tena marigny. Za avy nirava niasa igny de namantagna nianatra hira tam-piangonana tany. De za nirava tam-piangonana de niaraka tamin'ny zalahy, tamin'ny namagna. Kay niaraka tamin'ny namagna de nisotro toaka, avy teo mbala nandeha am bar, magnino tsy volagniny nisy vaiavy koa. Tena mifona akia chérie a, tena tsy nampoiziko mihitsy. Efa haiko fa tsy maintsy hiady itsika satria tena nataoko marina le raha tena nisotro toaka marina za tagny. Rango nanambadianiko anah Galbert za mbaly tsary naregny fofon-toaka taminah. Niantoha anah vao nagnano raha misy iny loatra. Tsy izany manko chérie fa tena tsy tiako mihitsy zavatra ataon'ry rahalahy jiaby regny. Halako za ataon'ireo sarim-bavy de mba nanjay anjara kely za vera roa fotsiny nisotroiko tamin'izany. Tena manahy zany atahorana. Tsy zay zay Andriamanitra tompoina isan'andro. Anareo masaiky raha anah Galbert e! Zay hainy zanaka ambelana mandry manokagna akato anah milamin-tsaigny anah mitoko am baranao ay. Ok eky zay chérie fa za efa nody. Volantsika tsisy banga fa izy ty jiaby ty na 500 tsy nibangako taminazy ty. Aa ia, mamela anah zah niany. Anah koa mbaly magnano am magnaraka, zah tsy mandefitry ary raha atanao i mboa heky moa zah tsy agnano anah nagnova zah anah Galbert. Ary fa tam figian-toaka io ady nahitavana zah zavte nalaina vady. Tia anah zany zah mbaly mipody amin'igny koa. Na fagnanaragna namiana zah teo zah mamo lava be te regny. Ok eky zay, za nefa nitsotra ny marina taminao za diso. Ary atsika niany tsy fandriagna raiky Galbert e! Ndana mandeha miseky ana vake mandry ambany arô. Ana koa ty hinagna, rô hahanigny, ambony latabatra rô, fa za tsy ndiatry fofon-toaka ana. Ok chérie a! Eh Zagnahary e! Mifona aminao za fa diso, tsy nampoiziko mbola tratran'ny fakam-panahy mbo nampisotroin'ny zalahy regny toaka zaho io. Asa zô mbôla nanagno Galbert nandeha nigiaka toaka i. Ambilaza andeha nitrahira am sabotsy. Agny tiako aloka agny tsy maintsy haiko fogna i. Izy koa tsy ery sy nday zey fa i do. Azon-draha tsara zare. Ara i tsy maintsy misy vaiavy fogna am re première voix re. Ara telo vavy zareo aka magnano tsingasingan-dahiny zareo i. Ary mialà o ry Ansy Raissa. Raikiraiky aminjare fogna izy magnodingodigny saigniny vadiky. Izy koa takako tegna mamoky am tefaka zalahy e! Tsy hainjare tsara za te mbola tsy nivavaka fa nory vavy miôla fogna za isaka agnaty bar. Ataoko mahita za tsara zare tsy hainjare hoe zôvy za. Ino moa Galbert tonga saina za ambadiky fiangonana tô? Zaho izy zandry e. Madamiko moa efa hita la à l'église eo? Aa efa ao izy e. Ary efa maro olo ao? Aa fa maro olo akao, chef de chœur fa mbola tsy avy aka. Aleo aminjay tsika Galbert hiditra aminjay fa hitomboky fotoagna e. Aa andraso andraso aloha. Ary ry Antso moa efa ao? Aa ao izy e, mizesta be mahazo robe lavabe zay. Mety nizesta aminah koa de zay ka o. Humm! Azafady lesy zandry e, i raho mandeha miboaka latagny izy an, fa izay lesy mila misaraka fa sao de araka ny madamo le afera igny. Dikan'izay boka i raha igny mandeha aminah toa izy igny. Aa elefaso mankaty mihitsy izy. Aa ingahy toa koa, mbola vonafiky ny moaly koa anie nareo miaraka e, afa hisaraka niany e. Aa! Attention zandry fa grave be, za tsy te hisaraka amin'ny vadiko mihitsy aho hitanao io, sady fahotana mihitsy zany mampirafy zany. Atsika anie rahalahy kristianina e, sao dia tsy fantatra anao zany. Ah laolo ty koa, ya ambesiko hoe za andeha agnantso azy ary. Asa aiza koa Galbert tsy mety miditra, ary hisy amin'iny antsoviny ihany koa niboaka any. Izy igny Arisy niditra igny andraso ndray ny tiako. Wa Arisy! Arisy e! Oh raha nanakory moa? Eh mô Galbert e! Ah ambeso hely mbôlô he! Voilà! Tsy mazavazava raha atan'olo reto. Ary ino koa raha koragniny amy Riazy? Oh arahako maso akaiky moa hafahafa raha atan'olo reto eh! He! Niboaka agny koa Riazy. Agnano fitondran-tegna ratsy agnaty eglizy akato? Mahazo aminahy izy niany. Ino raha volagnina te igny Claire e? Andiboaka aiza Riazy igny te? Aa! Olo samby mi-programme anazy igny tsy haiky. Ana tena agntiniako, tsy navalivaly tsara be. Anao aminjay nandeha nikoragna taminazy tonga de efa niboaka. Ino moa raha atanare tô eh? Andraso izy araky. Igny niany koa takako mikoragna mivadiky, mahazon-draha tsara izy niany. Ah ragnah ô! Anah za mandeha akagny fa fa kely ne sisa fa anomboka fotoagna e! Ehe za hiala anah za. Ah maty ako galbert ah zalah. Ah ambileo agny e! Ah zao raha volaniko aminao ranabavy, anabaviko anao zio io satria atsika eglizy araiky ato, tapitra lagniny akeo le fiarahantsika le tagny iny satria za olo manambady sarotra aminakahy andeha hampirafy zany. Ino tsara Galbert ah, za tsy tia zany, saraho vadinao agny wa. Za moa ranabavy forcenao amizany? Ary za tsy anababavinah zany. Andriamanitra ô, mamelà ny helony fa tsy fantatra izay ataony. Tsy rarahiko zany fa za mila anareo misaraka. Tavandrainà za fitafitahanao ake fogna. Oadray! Ary za tonga dia tolominao force. Ehe! E tsy misaraka za. Miala hoa ndry, Ehe! miala eo! Ehe! Sao dia Tako takatra fotoana. mivadika eo. Mouah! Zao zany raha atanareo atô olo jiaby à l'église agny. Azafady chérie fa tsisy zavatra nitsanga mihitsy teo. Tsisy inona n'inona ke arety efa ampioriko igny. Za zany lazaina moa tsy mahita. Ke na zany ologno niaraka nigiaka toaka tam vadiko tam handro araiky zay. Zazahely otrena fa io edy raha torognina hena tsara izy amin'i manambady. Ara hena ako amin'i za vadiny atsika olo chorale araiky akato. Mah tsy rarahiko zany ngiahy ambelako ake ary. Zao izy Galbert a, tampitry lagnety fiarahagna tsika, za hody. Kay fivavahagna anah tô zany famoniagna raha fogna mô tsy tegna ampô, zah mbô nihevitry anao igny te olo marigny. Hitanao chérie, Tsisy marina anie na dia ny ray akory eto ambonin'ny tany eto e. Za tsy miraharaha zany Galbert a! Anà nitondra za nivavaka nefa i toetranà za tegna tsy tiao e! Zay, veloma anà. Ha! Claire! Claire! Miverena oa! Miverena hoy aho! Voilà. Mbô zany kanjofiko mitomagny ambaravaragna anah marandraigny jiaby tô agny. Antegna fareraka miasa am bar AVK tokony ho andry mbô tabitaben'ny zaza tô koa. Ody ato zandre e! Oaka aty! Wasta more, mandroso! Mandroso ô! Mipetrapetraha amin'ny seza re ha! Ya misaotra, mbola tsara ana? Mbola tsara e! Ary mba mampitomagny zany kanare marandraigny jiaby toy e! Eh mbola lera fandriana baka ohatrizay ô, ke ndesigny narandraigny igny nonjogno nagnigny igny baka izy tô. Ary ino modiana marandraigny jiaby tô zoky e! Ehe, nomoaly baka zah ingahy nitatitra entagna anah igny. Zay enga nifindragny fa rembalabe agny e! Wala! Ary anare tarô karaha tsy nagnofa tragno sa zintry tragnon'i Galbera? Tragnon'i Galbera zigny fa zahay nisaraka e! Humm! Nisaraka eky lahy e! Humm! Mba tsy nampoiziko e! Tokantragnonare vagnogno be sady nilamigny be io igny ke nisaraka? Are tô moa raha azon'ino? Humm! Fivavahagna anazy ingahy famonian-draha fogna e! Tahakako izy ingahy tam vaiavy vambako za ingahy tegna tsy nalefitra eh aleky za mody fogna dikan'izany kone tsisy olo marigny mintsy amboniny tany ko magnan'igny edy anaovanjareo azy eh za ingahy tegna gaga am fomba nivadiky igny eh izy amin'igny ingahy olo mivavaka eo izy migiaka toaka magnano vaiavy tegna poky eky za hitanah io eh tsy haiky raha atako. Kena ny alahy izy moa mbô ino edy velontegna tana zoky e! Izy amin'io hol tsy namopoko anao e! Karaha manasy jiaby hazonà avy aminjany fô raha ialanao azy igny. Ehe, ambilà fô ngiah za hagnova hafa e! Ke aminao ato mô tsisy any masaka? Ehe, aiza moa hanigny masaka aky ô! Aza hitanà io mbola ampandriagna. Ke indra milomana zanakà io ô na amin'ny hol tsy miasa. Tonga veloko fogna tô. Za ngia hizaha asa aminay ao aka misy antoboavy zay apetrako aminazy fô zanako. Oa zoky, olo tsy havana hely ke, ampitrahana zaza atokisana. Ke na baka havako misy asa, tsy haiko aminjay hoe zovy olo tavandraiky. Ehe, zany môzy, problème koa ninahy zany zoky e. Akako ndriky misy vary sao de nahandoky e, fa za hi tegna ho ahy ndray reraka. Avy ake amnjay an'igny ato sase misy brochette ndesiko zay ke io amnjay ny manjary atono, atantsika kabaka. Ao izy koa magnandrany ambilà fô za hahandro. Ma tsy nampoiziko eky e, ke ny ialahy na galibera? Fivavahagna be nareo igny zay, ma tsy nampoiziko marigny. Sady za koa zoko tegna nieritreritra hoe mahita Zagnahary fô nareo isan'andro e. Hoangy aha mbozy mankalefa keke. Zay zay ho andry za fa izy kofa pare vary foasy fô za. Hum nagneva za fô ho ana sorte ka ty tô miaraka am body hely tô za zeo io izaho olo mandoakandoaka sofigny regny iloahako fotry anahy tô hum avesiako kavina hum hum maresaka fô ho ana barahely tô i ary azy tô ho ana misy cabaret hum am ambilaza andeha agnato latabatra rô hum ake zaho Magnafitra boisson araiky aminahy tô boka 5000 edy, avy zah tsy miaraka amin'olo matimaty e, niany misy lalahy fô magnatogno zah ake. Oah njagnahary, kibo mô tsisy hatro, tsisy raha mampamengamengatr e, tegna karaha olo mbala tsary niteraka zah ndry. Asa mba tsaroany iny toboavy igny namegny kadininy edy zanako igny, igny niany koa tsy namiany e, vahantagny eka zanako igny niany e. Ma. Azo moa izy kajikajy ny lalahelo reo. Anama avy atô ino ma raha mampamengamengotra anazy za tsy namagna. Ma raha mbô misy vôla zaza tô karaha zaza hely baka azy ndre tsy ndraiky mbola mpianatra. Io ndraiky matoa izy magnatogno atô mazaka addition zany. Karakory vaiavy ary zany mandeha manokagna. Eh, tsisy namagna ke hatakory e. Ke za tô ihany mba manjary namanao aketo mipetrapetra kely aminao eto. Ia, tsy magnino izany manjary. Oa, karaha boson-nahy ndraiky giahina. Azafady lalahy tô moa za tsy magnefa lalahy e. Calme anao amin'igny. Juste fanasagna tenda fô regny, fagnandramagna. Za mbola i commande aveke calme anao. Aristo ndraiky tsy ratsy vaiavy tô io. Koa misy manafo misimisy vôla niany, za midrimidritry magnano demarcher ny ratsy niany. Oa lalahy tô hum. Afa vera raiky kô nitavela amy boisson-nahy io e. Anà karaha mbola tsy eky mikômandy. Mbola fa azo eky komandinao i. Andraso edy, rô ndre misy le zalahy ndre magnatsikatsiky za milaza andeha rô malô. Humm wana, fahitavako lalahy igny karaha olo mankalefaka olo fô, igny niany koa mandeha ndraiky ake toroavako agny. Ha, ke karakôry zalah, ary ty karaha magnantsinantsy za amin'io fa tsy table amy table-nay miaraka amy mama ry ino moa plan tô ihagny e. Oh, hitako baka revinareo tsy mahampy. Azovina moa vaiavy rôrô? Mpa! Fagnontaniagna an'i baba tô. Ih namagna ih, nanankory moa? Mety aminah ko fa mety ko ny aloha eh. Tonga de fa mikomandy boisson magnania anare na mangala le tianao za veke avy magnefa azy. Za dy mila misôvy hitanao edy eh! Zao akia tsy pesa a! He ialako anao. Ale vaiavy manao tena tiako marigny miady aminahy koa. Mpa! Zany vitantsika zany efa nazahoako certificat zany resaka fagnamboaragna vay avy amin'olo. Ah ya ya ok andeha basy zany angala commande-nay ho akagny e. Humm ino kiraha volagnin'olo re, zare amin'io karaha mizahazaha fô, tsy mbô za fô izy volagninjare, avy araiky igny ndraiky nitsofotro agny karaha olo ndeha angala raha fô. Humm ninday boisson ndraiky labiera. Zay, atsika higiaka ranabavy eh, giagiaka trôtrôko, ana niany mbô reraka fô mirevy ty niany, masôva herany raha eto. Ara tsara ambarako ana ranabavy, rô le zala nagnatsikatsiky za teo ngiahy boss be rô magnefa raha tô veo, tô niany mbala misôsiko ndraiky, tô mbala tsy izy, essaie. Tsy vonon-kenako anie, ze tegna matimaty aminazy, nanakôry ze tsôfiko magnatô. Mbô misy vôla. Mpa! Kô vôla edy, matoa izy nahavanga reto feno latabatra reto, Misy aminazy vola ny lavanille tsy lany. Aô, antsovy mandeha ato ô assise. Ao zandriky, azo magnarigna anah io ô, atsika kony tsy fankahay oe. Ôô, fa i Dody poste diso mpandamigny. Ary ho zahako ranabavy eo, ary zo magnarigna anah io ô. Claire agnarako. Rendrasy zany de mideba be rô Claire a. Ny an'ny lalahy niany ko tonga ake kikikisako agny. Afaka tsara nehinehy anazy eve. Ara zah mila mahazo vola maromaro izy eve ataoko sary tsy hay oay. Eh se Galbert a, agny anah ndraiky fivavahagna anah, fivavahagna santoko boenao igny. Ato za zei milamigny tsara, la vie mandeha normaly, tsisy raha mampiasa loha, tsisy olo mifehifehy za, za mahay ze raha ataoko aignana, ze raha tiako giahigny giahiko. Zay, tonga an-toeragna anah boss be hoe apetrapetrahana mangiagiaka eto antsika. Ah, ya ya, misaotra. Mbola tsara nama princesse e. Tsara mbola tsara e. Zao izy mademoiselle e. Anah kofa hitako nidriky tagnaty bar tato, tonga de efa nidobodoboko aminah fônah ato. Ke zegny ke, aza miagna-tsigny raha ohatra ka tafantohotry nagnatogna anah aketo e. Ehe, tsy magnino zany lalahy e. Azafady edy raha ohatra apetraka fagnontaniagna edy e. Anao io moa manambady sa sa manao akory sa célibataire? Zay hitanah bôka tsy manambady. Ehe lalahy eh, afa tsy tiako regny lesy resaka vadiagna zany satria aza hitanay afa avy tany niala fa tofoko eh. Zay, ambelako hely baloha reo eh, za ndeha hikomandy friry geda aby regny atantsika tsakitsaky. Aô pare zany niany. Hoy za ndraiky ranabavy, ko magnome vôla boss be igny za zala tegna zadigna poste diso-na fa maty za eh. Ah matokisana amin'igny moa tsy maintsy amboariko fa na baka mivolagna hoe amezonao vola ohatr'izany ho ataovy lafolafo agny. Ana baka mahay vola alaina aminazy ranabavy zay azona avy agny mbo amezona he za oh. Ary tsy vonon-kena ranabavy za zike hitanay tsy mihinan-kanigny kô tsy magnano demarcher mbay avy magnantoy. Ke raha tiako koragny aminjany ranabavy tegna mangala vola fôntrifôntry anah fa aza vaviagna fa maro raha ao e. Tokotokony otrino zany mahafapo anah. Za ndraiky mahazo royal tegna fa pare zany fa bazarinaka agnatin'ny herignandro e. Zay, avy zah eh, tô tsakitsakintsika. Hitanà sérieux eh! Amezo roy aligny hely edy anadahy ko azy avake mandeha tsika avake magnano lamorintsika aketo. Ah zy ma vola roy aligny pa mitovy mangala difiky zegny tôva le tapimasonà valilahy koa eh. Misaotra anà vale tomboa be tany nialany kay za fa izy vale na de zany na tsy zany ndraiky valy mba tsy maintsy mbola ndesiko tô ty SB raiky tô i. Hum misy vola marigny lalahy to mazatro tsara na niany hum ato moa bara iasany zandriko to egize hum mah ivôny za mamatiny za niany amy lambanazy natako to. Wala, tsy indraiky rahavaviko ankizy aloha kanahy igny, raha avy taiza maraindraigny jiaby tô, zah fisikinagna anazy ndre sorte hely ndreky ze mamfonahy igny, mon, sagnatria tsy ndraiky nandeha nagnano koetraky izy igny. Tô tsy nandry tantragno anazy fa tô nandry tantragnon'ologno. Oa! Zandry! Akory zandry e! Zahivy nandeha nizaha mofo dipaigny tarô ameko antoboavy nitaiza zanako igny. Ana aby de za mavandy edy zoky edy e! Ana io avy nandeha nidekosy. Ambarany ny marigny za ko tsy magnino e! Sekinaky le raha misikigny sorte hely anahy avy magnano body magnaboaka kibo magnano io na zah tompony tsy mahaseky misikigny zy magnara-dalagna fa agnaty tragno fô isikinako zy. Manga eh fivoan-draha ngia magnaraka afara eh afa tô edy hitako hegny enahany. Ke nagnano olo fagnanahy tagny raha mbô nisy vôla hazo. Oh ma nahazo tsara mintsy. Oa Claire, nanjary nagnanio ana igny? Fivavahagna be natanao igny? Sao de nignenanandriky zy Claire ajanony izy koa mety e! Zao izy ka ty o, nisy fagnahy zah te, arahena tsara zany, nanambady zah, nagnaja vadiky zah, tsisy raha tsy haiko e, tsy nanjary fiaignana anah, ambilà zah hagnova koa, tô donc hitako hoe ampanjary fiaignana anah any. Haratsiana zandrizandriky io agnanitra zah, matoa zah magnano tô, misy dikany. Aô eh nah baka adidiko fogna lah koa mazoky kena ivolagniko anah zany ke kofa tsy tianah he mazy matoky fa zah tsy hivolagna anao eky ary anah io mandeha aiza? Aiza itsika andalo aminao agny mô ndeha agnano lamba hafa eh alako tô mô tô tsy tonga ko aminay agny. Hum henà fogna azy io. Oala! Azovy eky lalahy matoa tsy ambaravaragna anah rô. Hum za koa ndrô gaga eh tsôzy lalahinao eh ragnà. Hum za tô tsy lalahy zany. Hum pe baban'ny zanakao eh Galbert raha ndeha hagnino. Humm ary tegna Galbert marigny, hagnino hagnampody? Mahazo tsara izy niany. Akory eky fisikinagna anao io, ke na niany zany tsy megnatra nahita ny manao fisikinagna magnan'io. Vao maika tiako mintsy za hita an'iza magnanto satria niova marigny za niala tam tragno anazy ta. Andriamanitra anao, ino loatra fakam-panahy miditra anatin'ny sain'ny vadiko ity? Natonga anazy nagnano raha karaha ty jerevo anefa tena mamoafady mihitsy e. Mbola tsara ragna Galbert a! Raha ino mo raha diagna marandraigny jiaby tô sa misy vaovao? Hum za kony mbô gaga ino ô ino raha diagna marandraigny jiaby am varavaragn'olo tô tsy ndraiky ahitan'olo mpangalatra. Oa Klera, raha dia ino loatra raha nahazo anao ty, sy ndraiky nagnano koetra na ty Klera? Mahiza tata za zany Galbert a! Koetrakoetra nanino ake? Ary avy taiza anao maraindraigny jiaby zao ty magnano fisikinana magnano karan'io? Ary raha azoko tsara dia retrin'ny maly mihitsy zany nenao io. Zao izy Galbert eh! Hitanà za fa tsy magnontany fiainagna anà hoe magnankory anao agny? Aza misy fagnontanintany fa samby am programan'azy tsika zeo i. Claire, anao anie mbola tiako e! Ndana ampody any amin'ny tokantranontsika any. Hividianako volamena anao. Ary asorina tao lamba mamoafady be io. Efa misy lamba tsara ndeha vidiako anao any. Himpody aminao? Sagnatria ny vava zany Galbert eh! Aza misy ny ratsy lesy te himpodianako aminà. Fiainagna anah ze fa mandeha mahitsy. Tsisy mpangelingeligny zah. Ze lera hodiako zah am tany omboako agny. Zahavo za ze andro araiky za fa mahazo vôla ôtra tô. Zahavo vôla aminah any tô. Ianah klera? Lasa nagnano koetra na klera sac na? Anao angamba tena tsy matahotra ny Andriamanitra mihitsy ianao angamba a! Anà koa hitomagny Galbert miala ambaravaragn'olo akeo ake tsisy faty. Ndana mandeha agny na nagnano nivavaka tsy natahotra Andriamanitra mbala nagnano nampirimpirafy ake. Ake na magnano olo marigny ake magnano magnanitra zaha. Ary anà mintsy olo tegna tsy matahotro Andriamanitra satria anà moriko vaiavy igny ambadiky fiangonagna. Olo manambady anà Galbert magnano raha magnan'igny? Eh zaha mbola anao eh zaha koa mandiniky igny kony fa tia monomono edy zaha aminà io eh ndana nda za tsy mila. Ary zao ary izy e, ary aiza nataonao zanaka tsika? Na lafo ko efa lafo zany, ino ko raha mbala tiana zany? Akory, tsy anà lasa igny, mankalefako olo maty. Magnino ma zoky e tena magnandriragna io ô, tsy mahafiregny anazy maraindraigny jiaby andeha tonde nampitambenay anah ipodiana izy efa hiôva. Hitanà zandry, anà koa mankaty azy igny mafiregny anazy igny ndana magnaraka azy manambady azy fa za fa tsisy lera no hodiako antragno anazy. Humm ô, nanjary navadikinao aminahy ndraiky, ao ô, za afaka ndraiky tsisy lera andeha anaovako raha magnanjany. Ma, anah rô hela havy faido eh! Zah fa tam firy nandignana ta bazary kelin'i Ambalabe aketo anah tsy tavy. Raharaha baka ranabavy torimaso tô nahaligny e, afa tam firy nandry nahaligny. Za ze fa never ohatrizay vo zay tafoha. Ke are mo ny rêve taiza nahaly e, ke re mahita raha magnanjany tsy mbô magnantsognantso. Moi zahay tany tam cabaret tam tsipika araiky tam tafiampatsa tagny e, naharesy karaha tafanankenao e. Zaho ana fa idoa mbô te andeha am bar zany hela narignesako zany fa tsy hitako. Hein, calme ana ranabavy, hariva tô tsika niany magnagny sept heures et demi tsika fa miala. Hoy za ndraiky ranabavy, ino mantsy na neuf heures jiaby marandregny toy. Ehe tsy zany ndreky ranadahy moa ato eh tegna peky tsisy vôla anabavinao eh tsô mbô misy lalahy azo angatahagna vôla agny. Hehe calme ana ranabavy demarceur anie ty koa misy pat patron mandalo ake any am quat quat na am moto tsy maintsy sakanako fô mikoragna aminao. Aketo antsika mieritreritra hely malôha eh papa avy anjare avy agny moe moe igny ho ana patron nasiako talôha igny andraso za ndeha agnatogno azy. Humm hafa i do, mbô ho tiany eky zah niany, olo magnan'io. Calme anao, za magnamboatra raha jiaby sady za re olo mila vola mahay miasa tsara. Ary anah malakilaky eh, tsô de takatra igny any mitsofotro bazary igny tsy hitanao eky. Humm zah koa mahazo patron be io igny, angalako vola fontry igny, ze ve hambelako. Azafady hely patron misy raha koragniko aminà malaky fô azafady. Aha Faido, elaela tsy hitanao zay e! Vaovao anao ry zalah? Eh tsy de misy loatra patron hoe akory koa anao agny? Ehe, anao toa ma raha antsoy vao sa raha aiza zalah? Ehe, eto fô koa anay magnano haso toy agny balabala fô. Ah justement, anao koa mbola tsisy asa, amaraigny agnano dalle za io am trano étage naka ao. Roy aligny roa e, akory? Pare? Hum pas patron! Za tegna fa tsy mahavita ko asa dalle zany e! Sérieux zany! Afa misy asa hafa mintsy hitako zay patron! Aa zany e! Ah koa zany anao koa mahita gagno eo eo am 30 lahy akeo mbola ilaiko e! Alefaso mandeha aminaka Analamanga rô ihany fa tegna mitady gagno za hitanao io agnamboatra dalle amaraigny. Ia, tsy magnino patron an, fa zako gagno ndraiky aminah za mahita, ho za ndraiky patron hoe akao hoe misy vaiavy zay namako, tegna potika aminah marigny izy anaty tany nandalo tam tôbily igny, nagnaramaso izy zany e. Mba vaiavy manjary raha eky zany ra tsy ny tsy vaiavy mangala baraka? Sao de le sarakorako regny za tsy mila an! Quoi patron? Le tegna mbola qualité le vohobaka regny zany, tegna ao tsara conforme, mipetrapetraka. I raha mandigny zany varavaran'ny tôbily koa fa za agnano bazary vetivety basy. Ya ya ok patron antsôviko izy. He, tsy raikitry koa zalah afera to eh, karaha fa nipody avy tagny fa ido tsisy olo niaraka aminazy io. Oa, ary aiza moa olo ndeha lena karaha tsisy, atsika tô niany dôko tsisy kabary eh. Calme anarana ba. Atsika miala avy aketo andeha haroa ny varavaragna tôbilinazy roy. Lôsy nitsôfotro bazary izy nagnano commission malaky fô. Dikan'izany izy tara amin'ny manafinao eh. Mba koa zany ty ranabavy tegna potika amina mille morceaux mintsy izy. Ouh mivola am quatre quatre tô tsy digninao. Hehe aza adigna ndraiky manafina dix pour cent ouais aô. Paraparaizana ranabavy e, avy izy reo ndreo e, mialagny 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 deba be. Zay ah, efa pare eto anareo reo e. Mbola tsara ramose. Ah tsara mademoiselle. Ao tonga de midira afara ao nareo, tonga de midira ka. Hisy koa varavarana io Faido e. Sao dia tokony mandeha am devant hoy izy patron fa za mandeha ato am deuxième cabine ato. Anà mipetraha tsara Faido, manambady zay hitanao io. Anareo reo afara fa za raiky fona am devant eto minday tobily ty. Ah ya ya ok patron tsy magnino zany. Kay ho za ndraiky patron, M direction ntsika toa io. Ah anao misy antoniako ka, aiza toeragna mba malalalala ka afatsika migiaka andro matsantsagna toa ihany. Ah tsika patron tegna andeha agny am baratsipika raiky Antafiampatsa agny. Agny malalaka tsara zay raha ilaigna misy jiaby aka misy daholo. Ah eh za mbola tsy nahita zany fa anah mitari-dalagna eh. Zay, aleo tsika re. Humm dikan'izany lalahy toa manambady? Aa feziko tsara naniah. Kakahohiko volana jiaby izy koa na mirekireky. Ary atako hevitry mahamamo anah ny any anavia magnanognano foagna. Ara zah matoky mety vôla foagna agnaty sakenazy. Eh, ary tsy ndraiky Galbert agnaty bar rô. Ino koa raha tany le zalahy tô. Olo mianatra hira, izy ndraiky agnaty bar. Oh, oh Galbert ah, nanao akory moa natao i? Olo jiaby taly kely lany fagnahy, anà tsy nandeha nianatra hira, raha misy ino loatra rô. Eh, mampalahelo lesy zandry e. Zao lesy ny tena marina, rô vao nisaraka lesy zay tsy vadiko iny dia hitako any izy lasa manao koetra any. Dia aleoko lesy za mba vary lava. Ah! Tsy vahaolana zegny lesy Galbert ah! Manambady hafa koa kôfa lôsogno araiky e! Aodin'ny fitiavagna fitiavagna! Tero lesy mbô asiavo kely le verre fa tegna mbô tigiaka za zany. Anao mihitsy lesy zany tena nampilitr'andro za io a! Sao dia very lafafaly amlah mihitsy za io. Mialà hagny anao fa tsisy miveravera raiky zany. Galbert ah! Za mivavaka anao mbô hialanà raha tanà i. Sa indesiko aminà toriange mbô mahafaka adalagna anay? Anà ty tegna magnamola anay mihitsy anao ty. Ino ma raha tadiavinao, ino loatra ny raha tadiavinao io a? Olo teneninao zany tsy tiako hita, miaraka aminao tsy tiako hita koa, mialà hagny anao zao. Ary ianao mbô fangatahako aminà Galbert anà ampodiana mivavaka. Manque basy mihitsy koa ny chorale antsika akao e, nialanao. Avelao agny. Raha tsisy basy aho de mangalà miltraeta lty a! Ah! Tena fa mamy mintsy lila Galbert ty e! Raha tsy faly koa anao da ravagna ny fiangonanareo. Ah! Ialako aketo sao de za hidiran'andra na vignivignitry am raha mahazo anah fihonana la bière izy za. Ok laolo eh! Loza ho amin'olona izay nampiditra fanantonana zany re! Avy aminao mihitsy natonga zay karaha Mafy zalahy figiantoaka an'le zalahy toy eh! Izy amin'izy raiky fô amin'ny latabatra io zahavo labiera lany efa mampifito he! Raha problème sa raha manakory? Akory zokilahy e! Akory aby rô! Izy koa rehefa olo mivavaka aza mandehandeha aminay aty classe teo. Ah tsy ty bandy midelira mintsy ty. Raha olo aveza zalah he he arahiky igny efa ninahy igny hum ah forme magnano ny atany bika zahavagna avy afara zindre ehe hum ah ary izy tô nanagnatogno hividy raha amy bar tô izy tô. Eh nividy boisson plastique andraso. Azafady edy mademoiselle, oh la fille e. Ah nanankôry zay lalahy e. Azafady, afaka mikoragna aminaha malaky fogna anah, eto amin'ny amin'ny seza aketo hono. Moi, aza ela ramose e fa zahy meky hody. Ya, eh Jofa agnarako, mahay misaoma. Ah faly mahafantatra anah, Claire agnarako. Ah Claire? Hay, hay Claire zany, hay Claire. Moa, Galbert moa ato? Zay lalahy e, ok, za fa izy. Oasy, ala andraso, mbola tsy vitako ny koragna, ah igny niany arahako fa omby. Ah, arahako zay tany mbô igny niany. Humm! Tsy ndraiky lalahy fanody zah ta bazary kelin'i Ambalabe tamin'ny andro araiky igny aky rô! Ara ho aiza izy andro matsagna jiaby tô! Mbola tsara lalahy e! Oy! Eh, taitra aby zaho eh! Anah moa izy mandeha mafy be tafara tao igny! Mbola tsara! Ary tsy vahiny amin'ny maso anah anah tô vay avy? Taiza moa nahitako anao zay koa tsy mahadiso azafady! Wala! K'efa tsy tadidinà Serina! Zah le nindesina tam tomobily tamin'ny andro araiky igny zay ny faido. Ah! Zay vao tadidiko. I Claire, tsy Claire no agnaranao izay? Ya, zany mintsy. Ah, he he. Raharaha baka hitanao fiainagna tô fa mihamafy de lôsogno mba misaigny tsisy raha azonogno. Ke ho aiza ma natô e? Ehe, mandehandeha fogna e, azony tsisy raha atao tokony fa mampirenireny fogna e. Ary anah mandroso an-tragno e, tragno anah arô. Aô, ary magnino mô za tam teto igny tsy nindesina tan-tragnonà? Ehehe, ah io baka tsy kila olo jiaby zay tam lalagna ndesigny an-tragno aby tsy hainà na olo manjary na olo tsy manjary e, ke hitako moa anao zany vaiavy mafy tsaratsara tsotra ke atsika andeha an-tragno anah e, za mipetraka fary ambalabe eto atsika mivily aketo. Moi, manankory eky zany niany tsy ndraiky halan'ny vadinà? Ehe, za io mbola vao nisara-bady tamin'ny volagna teo igny. Intelo nanambady zaho tsisy raha nanjary ke za ze maloha tegna anatin'ny celibataire mitsy. Humm alala he tsy inoako zany e! Olo geda be ohatry atanà ika tsy manambady? Eh ata magnakôry ma vaiavy raha jiaby io mandeha amin'ny anjara sy lahatra aby mety efa anjarako donc celibataire magnantô na de efa antitra mbola tsy manambady fô zay ndra sokafiko tamiagna tô iagny. Humm Anazy irery fô agnaty tragno boe tô. Mazava ho azy, tragnoko toy ary za raiky fô midoko ato. Mbôla tsary niteraka za hitanao. Ao, mandroso anao, mandroso anao fa lany koragna an-tany eto fô tsika e. Ao, mipitripitraha re manjary anteragna sezy regny. Humm, tegna nareriky marigny ato e, tsisy vaiavy. Zay mihitsy. Ke zao izy Claire a, tapa-kevitra za ary koa mety aminao. Magnino manao koa ohatra hoe. Midoko aminahy toy mipetraka manambady e! Sa. Ehe, zany kony tsy magnino e, tiako mintsy zany. Fa anao ndraiky sao de efa niteraka na ohatra hoe mamerigny tovotovolahy akagny mitarimy jombilo salasala amizay fa tegna tsy fagnaraka aminahy an! Hum, sagnatria ny vavanala lahy e, za ohatry za zetika efa niteraka. Eh, za baka manontany fogna an! Hainao fiainagna vaizy toa igny fa maro raha miôva, na olo fa niteraka mbola hitanao amizay karaha olo tsary niteraka fogna noho ny produit fontry loatra soragna mihegny. Zay, ke manakôry zany? Za koa rô aminay tegna fa tsy tiako andeha eky ana fa tegna fa hidoko ato eh! Ao, zao ary atantsika azy ramose oe, tragnonà ato fa hitako, za malôha andeha antragno anà agny de angala lambanà fô avy eo za mipody. Aa, ya ya, tsy magnino zany basy eh! Sady za io ko moa avy nagnano bazary, efa ndokindoky aketo zaho mandrapavianao, mety efa masaka kabaka de mba anjaranà mahandro vary. Lasa nameko frais taxi. Zay. Tô misy 5000 madamo e. De tsy tiako mandeha hongotra anao manjary taraiky loatra. Za mba fa te ho hisy namagna am tragno geda be tô iato. Sao sagnatrian'ny vava mivadiky misy lôlo tragno tô koa elaela tsisy ologno fontry. Ia, tsy magnino zany, misaotra e. Zay. Zay, ndao anao aza aza taraiky loatra fa fa hainao za tsy dia madigny raha ela loatra a. Ia, za tsy taraiky sery ô. Zay. Ma, tiako aky le hazoko tô e, ambilà sindry za manambady olo tsy mivavaka magnandregny, mbô mandeha mahitsy velon-tegnanay, migiaka toaka zay hitako am tragno anazy oa misy toaka, hay be izy tsy fady toaka. Ary izy koa misy tomobily, tsy mandeha hongotry antegna mandeha amizay tany tiantegna imboagna. Izy koa fa helahela vadiagnanay, voasoratra aminah fanagnana azy jiaby, vorehiky agny lalahy, zah tsy hanambady izy mandrakizay. Ary izy koa fa maty, tsy maintsy aminah baka fanagnana azy jiaby. Ary regniky izy te malaigny zaza, oh tsisy lerany zanako miala aminah eh, aminah agny fô. Zay, loso lavitra donc vaiavy igny, ndraso afodiko varavaragna tô, alalidatra kely manao sikidy anah reto fa. Zahavako hoe olo manakôry igny sao de ologno tônga gaveta na managna programa ratsy. Humm ah zandrika eh! Tsontsoko edy za mbô nagnano la vie hely eh, mbô nibalabala nahita patron rô za zeto eh. Marigny zoky. Tegna marigny zandry eh, managna katikaty tragno vato boe zay mijoalajoala ma tsara ngiahy eh. Kay manankôry zoky e, mbô afehy tegna ndriky enà, tsy hagnano olo fahagnana teo igny ndraiky, sao de na manambady mbola tafandranto e. Paha! Tsisy lera ndraiky zany eh! Ke manankôry zany? Tsy mbô presentegny hely aminah mô zoky ragnabe zany agny. Ande angalanah mintsy diako izy andre ndy hihinagna aminay eo agny. Ma tiako raha magnanjany e lôtsy ka zoky e! Zay hitanah tegna kamo handoky. Zay. Aa matoa karaha ta crème an'toa magnan'io? Misy programa ratsy va i avy ty? Andraso avadiko indray mandeha koa sikidy raiky toy. Zay zay. Ah. Tetitetika mory ariagna aminakahy ty. Hehehe. Ataly fatala ando amboniny avay doko za io. Atako mahita za ty. Ya. Ary entagna anazy reto lamba reriky. Lasa vaika saky raiky tô malôha. Oy! Oy! Ary karaha lamban-jaza rerika agnatin'ny sac ereky tô iagny. Raha lamban-jaza tsy efa niteraka va iavy tô zalahy? Lasa potiky malakilaky zare miditry lakoro zany agny. Zay. Omoa, réseau va ivy namany tô iagny. Ody Ravade! Ya, midira fô reo ô! Midira fô fa za tô iato raha andeha hanasa kapila. Ambilà fô chérie ô, za fa avy. Mavia tô malôha anah misy olo presenteko aminao i namako i. Ah, ya ya. Ah, salama mademoiselle. Salama tompoko ô. I Ravade zandriky zy ka ty agnaragna zy. Ara zahay roa fô kibo araiky tsisy hafa eky fa zahay roa zanaka babanay sy mamanay. Ary ataoko ka ty oe ragnana ramose kzy Franco agnarany. Ah eh eh faly mafantra anaragna ko. Ah eh faly mafantatra koa. Mpoa! Ary ohatran'ny raiky zandrizandry ty tegna metimety aminato za raiky zoky toy e. Eh ke anao zeo moa zany ragnao mbola mipetraka amin'ny Hery Rafoazagna sa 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 fa manoka-tragno avy eo miasa sa manankory? Eh eh zah io anah tegna fa mitokantragno eh, avy eo zah miasa am bar. Ah ya, andraso anao tadiaviko asa tsara aminay ato de aleo anao miasa ato zay anao miasa am bar za fa mba mifankahita eo nareo sy zokinao eh. Eh tsara zany koa misy eh. Sady aminjany atsika zandriky fankahita fô tsika isanandro. Ah zay malôha izy serio eh, ambelanay malôha ana zay ny zandriko iny hikarakara raha andakoziny agny. Allo tsika katy. Allo! Manandraho ana ragnahy io eh, tragno anazy aby tsara be magnatô zahavo hentigna agnatiny regny ndrekony eh, ehe eh. Ary tôbily akay moa nihinazy igny? Ia, nihinazy igny. Maty ako koa tsika telo mitsangatsanga miaraka amin'igny mbô mandehandeha agny Majunga ô kagny efa-ndraha milamigny donc eh! Ataovy hevitry baka zoky hiasako akato avy aminjay mitsangatsanga fogna antsika isaka week-end. Calme anaza ndre afa ampelatagnako fahefagna. Moi! Afa lako ka! Ka boka ny moi lako izay lako koa. Ary zy kony tsara e, na zah mbô te halako i. Mahazaro hempaka eky zah ny moaly zao eh! Avake mbola toa koa raha hoanigny? Zah amin'io mbô fa tianagna hena, akoho regny. Ah! Mandeha koragnanare roa iato. I tsy tambagnanao tsy hamoatra vary chérie oe! Tegna fa ty hihinagna za tô iato. Ya chérie zah fa moatra. Ao zah ndraiky magnino moa ka boka tsika mbola lako fogna niany. Magnino tsy mbô ta akoho, hena regny eh. Ah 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 tsôtsiko anao nivolagna zany. Zao izy, ary anareo reo tiako maregny izy toy. Zay baka misy raha mipetraka zay hitanareo io. Za tsy mihinagna akoho, zany hoe fady akoho, fady idirany akoho lasa ty agnaty lakoro anah akato. Ve tsy homagna hena, tsy mihinagna drakaka, ery makamakamban-draha regny, avy eo toaka gasy, paraky, tsy mahazo miditra agnaty lakoro anah ato fa tegna fady, tegna fady, tegna fady mitsy. Humm! Raha mipetraka eky ravady e! Tsy mbô mampatahotra eky raha magnanjany? Eh tsisy raha mampatahotra e! Tandremagna fogna fa diagna zany defa milamigna edy antsika. Zay, ary loary malakilaky hanigny fa zahay tegna fa tegna fa te hihinagna e! Oa, lôsogno moa izy igny? Ia, lôsogno izy igny. Tsy indraiky misy tromba i kiragnao igny e! Ma, za ko androa mandiniky raha nivolagniny igny, mety misy e! Oa zoky, niala tamin'olo nivavaka na ze nivarigny amin'olo misy tromba akato? Anareo mandiniha e! Ia, marigny ndreky raha volagnina azany, fa ato ngia misimisy vôla e, tsy dô tamy galibera tagny. Humm asa mbô fa niafagna edy ramose ky nianjaka am raha mahazo azy i! Wa Franco! Wa Franco ô! An! An! Afa namoy! Ah efa za tô ka! Hoy atiritireo hely edy akato fa tegna reraka mitsy za zany e! Zay aho eto amreto amreto tiritireo! Amreto? Zay eo mitsy! Aia zay! Oy! Oya! Zay! Ah! Afa ela moa anah nisy raha magnanto. Ah! Tegna fa ela izy tô baka lova avy tamin'ny ray aman-dreninay e. De zareo iny te hipetraka aminah de tsy maintsy namboarigny de nipetraka. Fa zao an, tsara fantatranao jiaby raha jiaby momba izy tô satria tateky ianao tsy maintsy joarin'izy tô hono. Zany hoe mpagnajojo trombanah zany. De raha tegna tsy mety efa ry nambarako anao te igny de atsika fady magnaboaka vôla andro robia avy eo tsy mihinam-bary tinainy e! Isaka tinainy antsika tsy mihinam-bary, tsy mila mihinagna vary. Humm ary nagnino fô ke tsy katôla eh? Tsy voatery vary foana anie mahavoky madamo e! Maro raha manjary hohanigny akagny. Izy io zany za fa tegna tsy mihinam-bary io fa anao ntsika manjary mihinam-bary amy zandrinao agny fa tsy magnino. Fa le mandoko vary akato an-tragno za mihinagna mihitsy zany tsy mety. Ary le magnaboaka vôla andro robia tegna tsy mety tsy mety. Raha tegna vidintsika ilaigny vôla robia efa saka vidigny andro talata. Zay! Tandremana tsara be zay! Sao dia na mangalatra magnaboaka vôla robia? Veta e! Veta za! Ia sery ô, tandremako zany. Oss! Ary anay no mandeha aiza karaha nitondra darana nandeha amin'ny amin'ny chambre raiky akagny. Ma za kony rô matahotro anao eh, anà niendrika be teo igny, karaha lasa natahorako ndry. Aha, tsisy raha tokony atahoranao, igny fa vita igny. Koa tsy antsovigny igny tsy avy zany fa igny fa lôsogny igny. Za ze fa franco le nahitana za igny. Zay, reto reto saorana reto eh, satria niany teo i andro sabotsy, anah magnosotro tany malandy reto amy sora, de tô i voavoandraha reto ataovy ambany ondagna anao. Wala, raha magnankory eky zany niany. Wa zalah, efa iza edy volagniko aminazy zany edy e! Reto saorana tany malandy reto ataovy amy saorana reto, reto, avy eo amin'ny zorozoron-tanana ao am re asiagna ban-tanagna, avy eo amy hongotro akagny asiagna koa. Misy ko magnino ve? Amizay tsika mandry milamigny ana ve tsy taitaitry fatahoranao zare baka izy mahazo anao io zay mandrimandria aketo malou anao za agnosotro azy haiko fa tsy vitanao mitsy mahosotro tany malandry am haignina aretiny any. Walah tola raha tsary natan'olo eh. Ah ka io raha jiaby anie magnantôy e. Magnanio aby tany mpanakaregna jiaby regny magnano raha magnani. Eh tsy haiko ny jareo agny fa ninahy malou tô tô nampanjary za toy. Ary za malou tsy maniry fananagna amin'ologno e, za manana, ze raha tiako hoanigny vidiko koa tsy fady za, ze raha tiako sikinigny azoko sikinigny, magnanjany. Humm Zagnahary za zala tsy mazaka raha magnanto eh! Raha tsary natako feky raha nahazo za to, tsô za tô mbô finatany lalahy hahody eh, tsy tafiboaka amy tragno anazy eky. Izy tô ndreky mba le iariaretako hely, izy koa fa tsy diniky, ialako agny eh! Keo za ndreky sérieux, za ve moa fa tsy miseky eky moa fa mandry fogna. Tonga de ndesina mandry reto tany malandy sorisoritako am haigninao reto. Maraindray koa anao miseky mangala izy. Wallah! Ke hisy ka hoany re tsy ka tô agnantô fô zaha. Ehe, tamin'ny nanandry tato tamin'ny voalohany tsara nagnantô anà. Fa nony ianao nahita zaho niantsaka voalohany igny malôha, tsy maintsy asiagna tô anao. Beka anao tsy taitaitry, beka anao tsy mahitahita raha anao an-tragno ato. Ah, zany môzy, ao tsy magnino asy zany. Fa oza ndraiky. Mhm. Za teo baka karaha nahita raha agnaty sakinao misy lamban-jaza. Izy lamban-janaka jovy ma reo? Oa, izy io e, lamban-jaza, za teboka avy nivarotro lamba, ke lamba lamban-jaza lambon'le tsy lafoko izy mbala andesiky fô. Ah, ehe, mbola ho hitako anie ny marina e. Masina io tsy raha mavandy aminakahy. Mafa baraka eky za to eh! Za mikasakasa hagnano raha ratsy azy, lasa hitany aby ze raha jiaby atako azy eh! Ara tsao de mbô fa hainy raha tiako atao azy to eh! Maty eky Zagnahary eh! Mpijoko voajoko eky ndraiky to. Hay, iaho anie tsy nieritreritra anao mbola takatra anao agnatin'ny tragno ato e. Ambarako efa lasa niasa anao igny. Ehe, zaho nefa tsy miasa amin'ny bar e, fa akato fô. Za iko ry midoko akato iny karaha meno mamanjanaka anah mitaiza zanany to haigny. Ha! Ny zanako igny ty? Eh, izy io e. Jesosy ô, efa be e! Ha! Jerevo izy, kely efa mandady koza. Maba mampisarasara. Avia edy papa, malaky. Papanao koa ne tiky e. Ary ana io ana henjavo zindry. Ravoravo nagnan'iny andeha aminà. Koa ndraiky ka ty. Ka negnay ma zany maman-jaza tiky. Agny izy manambady patron be zay oe, fa patron be i malaigny zaza e, zany aminjay nahatonga zaza tô ho tarimiky akato. Izy igny ma zany de tsy mba hieritreritra mihitsy mba hipody amy tokantragnony, izy tena agnano makorely, izy zay koa efa lasa nanambady lasteo, mba ratsy fagnahy zokinao igny e. Tsy avoan'ny kenako ny ragnao e. Koa tamin'izy teny varo-tegna be io igny, megnatra zah tamizigny, jusque tamy bara iasako tagny andiananjareo aby. Tsy vitan'izany izy amin'ny mamy tsisy olo tsentsôvintsôviny agnaty bara ka, ô zandry e, ô zokibe ô, tsisy olo tsentsôviny, megnatra zah ze zany e. Hum ka ah sady aleo koa anie izy manambady mba mba voakajikajy manko izy amizay fa tsy karaha natany teo taloha igny de tegna mangala baraka mihitsy araiky taloha igny. Kena moa ragna mbola tsy nanambady fô. Ia ragno sy tsy za tsy tafanambady zany mihitsy e, koa tsy mivaly vavaka anakahy zay. Ary ino ma vavaka atanà tsy mety mivaly zany akagny ragna ô. Ehe, vavaka ambesako manko mba hoe azo vady sahaza zany e. Ary izy koa mamanjanaka anah himpody aminah kegny valimbavaka anah manankôry anah. Ayayayayay, hum, iaho efa tsy mila an'igny lasteo. Ao olo efa nalaza mpivaro-tegna igny, gn'arabe gny zanako ty zao gny mampieritreritra anah io, ahoana gn'agnomabe an'ity zanako ty, zay zao gny tadiaviko. Anandry kaiza magnanjany ragna fa mandeha tanto tsy maintsy solafaka e. Na de zany ka ty, tokony tsy hivaro-tegna magnano karaha an'igny mihitsy izy. Moa misy lalahy ho ana mikatio ato. Eh tsara ninazy andre sady za tsy magnome tsiny anah na koa fa managna olo tia anah. Lera manambady anah io. Voilà. Azovy niditra an-tragno igny e. Za photo zandre e. Ah, avy eto de nahazo ki misy vahiny kony antsika ato e. Walahii afa galbert koa. Ino koa moa raha dia natao gale e. Iaho andeha hitady zanako, tsy andeha hitady anah lasteo ny diako atiky fa ny zanako ty gny mahatonga ahy mandeha aty io. Hum, ka ino zany raha ndesina avy tagny de miagnazy. Mbola vao sambako no nahita anazy tiky io. Zao raha ambarako anah Galbert e, zanako io tsy miala za, sao na baka mieritreritry hoe ndeha hangala zy, zany baka fahitavako anah hitana fa mahay gedageda zy zay vana mitsapatsapa e. Tsy aza matahotra amizany ianao, iaho tsy hangala an'io fa miandry anazy efa ngedangeda io tsy maintsy mahay babany avao io, tsy maintsy mandeha atiky. Ke nagnino ma izy io raha tsy tezainao aminao agny fa ambelanao amy zandrinao io, agnomeza efatr'olo avao anao io. I baka Galbert mbô mamany, araha azoko atokisagna tsara. Ara i tsisy raha tokony mampanahiragna azy mitarimy zaza i, satria izy ameko karama, mahazo vôla. Ah! Igny koa gny tsy takatrako igny. Manambady mpanam-bola marigna manko anao zay, tsy zany? Mazava ho azy Galbert. Ara managna tomobily koa vadiko toy a, tsotra na mahantra velogny. Magnano sary mivavaka nefa tsy am-po sady tsy an-talan-doha. Tsisy raha ilagna anah foky e. Ka igny lehilahy ipetraranao ao agny zany ma mivavaka sa mpitagna hody? Tsy mivavaka, mitagna hody, fa izy zalahy azahoako raha e. Da voatazogna zany enao agny. Zay wa re, zah tsy handany fotoagna aminah Galbert. Tô vôlanah ka ty oe, fa izy tô fa ameko ana niany moa maregny zay wa tsy magnaboaka vôla. Zay wa baka fady magnaboaka vôla robia. Moa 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 moa! Mba mafy io tazomy vadinao zany tsy magnaboaka vola robia. Tsisy raha kontena zany Galbert, fiaignanah fogna ataovy moa fiaignanah zany. Aveko ka ty oe tsy kedignako. Tô misy lamba hely tô fihezo am bantagnagna zanako. Eh! Aza atao am zanako lasteo io! Miala amin'ny anaran'i Jesosy! Tsy miasa am zanako! Tsy maintsy apetako aminazy fogna i Galbert, ze tanà ataovo. Oa Franco ô, ino koa moa raha diantsika tamin'ny moasy igny e? Ke tsy tany raha mipetraka aminà moa raha diantsika tagny igny? Zay indrindra tegna tiako herivana koragna aminà io. Idiragna tôbily hoala anao. Ao. Zay zao an, ah, misy vola be zay baka agny, tegna fôntry vola io. Ke misy raha mitagna zany vola io, ke mila antatsagna lio de azontsika vola amin'ny gony io. Ke asa manankory anà tsy mahita zaza manjary vonoigny amin'ny lampibato be io ao, anaovagna sorogno, azahoantsika vola io baka. Humm! Ke magnankory eky zany? Anà ma tsy te hanam-bola Claire koa atsika mahazo zaza io hindesigny atao soro aroa iagny miaraka am moasy io de vonoigny aroa i lentaigny ambozigny de ahazotsika vola be am gony io satria tegna affaire laligny affaire io ambarako anao ary le raha zany mila zaza tegna tiagna havahavagna zany dikan'izany. Humm! Magnankory eky zany? Ke manankory zany kanabavinareo ah mbô tsisy zaza? Aa za baka za nefa narian'ny fianakaviagna e! Fa narian'ny fianakaviagna zay hitanao io satria zareo tsy niraraiko zareo sahiragna be teo zay. De raha fitrekako faty agny zareo koa za koa tsy miraharaha. Ke aminao anao mbola fianakaviagnanao maro sahiragna agny regny, ametsika vôla alainao ankizikiziko sasany de andesintsika rô. Humm ah, za andreo mbala dinihiko Franco ah, tegna mbala dinihigny laligny feky eh. Sady zao izy Claire a, aleoko anao hiditra an-tragnoko ao, ny diniky jiaby raha jiaby mombamomba anao. Anao io fa niteraka anao io. Ah, nanankory? Efa izy volaniko aminao zany. Efa niteraka anao io. Voila, mbo marigny. Oas, mbola famarana azy zany? Marigny sa tsy marigny anao niteraka zany? Eh, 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 zao tô mbola tsy niteraka eh. Ary zao ary, ataoko hevitra ifatesan'ny zanakao io basy. Humm, ehe, ya za fa niteraka oas e, aza vonoigny izy e, mbola hely zanako oa, mbola tagno araiky sy tapany izy a. Hehehehe, ke zao izy, zanaka zany tsy ninaha, zanaka ny rafilahiko zany, magnino koa io zanakanao io alaintsika. Aterigny atao sorogno am place io ary. Ouh tsy mety aminah zany Franco eh azafady aminah za handeha eh. Oa! Claire! Claire! Ehe akana sy ny fanompoagna anah. Ah zala! Nda surindrika am tôbily sisa angala baraka za baka igny niany koa tsy tsy tratratratrako igny. Eh ilay foky zany ihany eh lefaka maty lalahy igny eh lalahy tsy nanjarin'ologno feky igny raha tsy managna fô zalah. Aiza tany visé teo aiza? Ha! Tsofoka am couloir e! Hay tsy hatratrarako anao e! Tsy maintsy mipody angala entagna anantragno agny anao. Maty za ingahy e! Tegna tsy nampoiziko ingahy raha nahazo za e! Anao raha nagnino? Mahalala anaziko ingahy tsy manjary n'olo maty e! Makany ino moa na? Sa sa izy tavambana? Tsisy zandriko moa isanà ingahy raha nivolagniny mila vonoina ingahy zanako avy eo zany zahay manam-bola. Hivonono zanakao e! Zany baka ingahy raha mampiasa loza. Za nge tsy niditra zany eh, aleoko fa za zay nilefa. Ao eky baka ranomasonay azava tsara. Zay baka ngiahy eh, nisy moasy zay nandiananay, kay raha nivolagny moasy mila minday zaza andesigny amy lampim-bato zay o hivonogny ave mahazo vôla be zay. K'efa heno ragnahy moa na fa niteraka? Ia, fa hitany. Ia, hitany re raha mipetraka aminazy re. Ary ragnahy moa misy tromba? Ia, izy baka nivolagniny taminah tagny igny. Hum, anareo za mipody agny ake, aiza ke zanakah lasa te andeha hivonogny? Eh, za baka angiah fa tsy mipody agny eky moa, hevitra azahoako lamba lafaky raha. Mampiasa lôza ze ara lambako regny ndreky koa alaiky asa agnanaovan-draha za ve manjary lefaka mirodogna eky mitety lalagna e. Ke ireo hevitry nanako sarakajo sa hipody ndraiky amin'ny alifagnana taloha hivaro-tegna? Zahay amin'ny kine nalana am hasana hitaiza zanakana tô haigny. Ma tegna azafady zandriko e, tsy kiniako kony izy tô e, za raha nagnantegna lalahy igny olo manjary nefa raha magnan'igny toetranazy. Ahô debokon-drô raha iaignanay ao akapaka ny raha hoanigny e. Mandry regny sôrasôragna raha tsy haiky. Anahy baka zoky toa mbola malaky hum izy baka zeo niafaranahy nahazo raha tsy nanjary izy ko za hanaro mandeha mipody am babanjanaka mifona aminazy eh avy eo zanakanare baka tsy mijaly. Eh za ngiahy tsy aty raisin'igny eky eh, koragnanay tamin'ny farany teo fa tsy ary nilamigny. Za baka hikoragna aminazy. Zay basy angiako malôha anare fa zahay tegna nitsakaraka hasa koa. Ary magnino mô na izy koa mipody am hasana tegna am bar agny. Ehe za fa tsy mipody agny mô tegna mandreraka. Ngiako anao e fa izy zanakana mandry ambony fandriagna e. Aô mindao ary. Maha! Igny zany raha mampanambola lalahy igny, ahodihody tsisy dikany aby re. Igny lalahy igny masaiky mamono olo e, igny fa tsy ndraiky natany nampanandraha azy igny. Tegna. Mamela tsigny ragnao e, mangelingeligny enà marandraigny dimanche jiaby tô, hitandrika enà ndre tegna andeha hivavaka fa voa mocassin aby. Humm tena gaga mihitsy koa ne zaho io e, ataovy malakilaky ny koragnanareo fa za io maika andeha hivavaka, miditra am sivy manko iay niany. Eh marigny raha volagninà zany ragna fa le raha tegna antondianay io za hindeha agnaty vady aman-janakà i hanky andeha hipody aminà. Hipodiko gnay loatra tsy mazava aminay ny. Zao izy Galbert eh, tegna mifona aminà za tamin'ny adalagna jiaby natako regny, de mipody aminà za papa eh. Nandeha niriaria tagny jiaby tô za nagnerana izao tontolo izao teto tamy tanàgna tô, tsy nahita karaha anà za. Tsisy raha mahasoa zah moa ny mahafinaritra fon. Kay tapa-kevitra zah Galbert himpody am tokantragnontsika. Aa! Zay zany ianao vao tonga saigny. Zaho tsy malaigna anao ary iaho koa tsy mitagna heloko anao zany. Ary hasako efa hainao lasteo. Za ne mpampianatra e. Mamela heloko anao zaho. Vonognova tsara bekiny ianao sao de tonga agnatin'ny tokantragnonao ato anao da ndranto koa anao avy eo. Tsy fombako zany Galbert, za teto antragnonah tato tsary nagnano olo fahagna. Aa de tonga soa ndray mandeha araka anao. De zao izy an, tonga de efa magnanaova lamba anao zao fa mbola tsy tara tsika zao, andeha hivavaka tsika. Mbola hamao valise misy lambako robe aby regny? Mbola hao izy, mbola tsy nisokafako izy regny. Ambany fandrianao aby ny kiraronao igny. Tegna misaotra anah ragnao eh, tegna olo marigny anah. Ary hitako anah fa tegna olo mivavaka marigny. Za hitanareko igny tegna magniry eh. De zaho, za, za tokoatra e, za tokoatra raha ikoragniko aminao ragnao. Anao zay koa anie tsara anao zao tokony mba magnamboatra lamba koa de mba miaraka aminay mandeha mivavaka agny sao de mba hagny ahitanao anjara tsaratsara ny place-nao. Ehe, za hiragna tegna mbola andeha hitady asa eh. Oa zandry, andro dimasy jiaby tô nandy za asa, alô nandy vavaka miaraka aminay. Zao izy ragnao e, directeur-nay miaraka mivavaka aminay ao ka iteneniko izy mba hoe ampidiriny miasa aminazy ao anao. Mety aminao zay mba mamafamafa bureau ao ohatra. Haiz koa fa mandray karama baka ragna fa tiako edy. Ma mbô volagno izy zafady eh. Ary magnamboara araka anao de aleo tsika hiaraka aminay hiaraka mivavaka agny satria tsy afaka miala manko izy fa mbola mi-gerer an'le vavaka ataonay ao izy miala igny amizay magnararaotra miresaka aminazy zaho. Ma, ravoravo eky za zany Zagnahary eh nimpody am tokatragnoko. Tô papa eh ndeso hely zaza tô mona ze hela tsary nibatabata azy tô. Za ndiseky agnomagna. Ndahaka ty ô, akato misy lamba fanakona aminah ato mpisikiniky anah. Ah, ia alo. Ma zandrika eh, be navony nafindra donc vadiagnanay tô eh, tsaratsara ny te.